Misy fanomezana avy amin'ireo fiangonatsika zanakitsika avy any amin'ny fiangonana La Réunion iny. Manisy voatsirambony tanana ozy zareo mba ho zaraina amin'reto pasteur zay efa voaositra satria miainga amin'ny kely mako izy io dia miakatra. Mino aho fa manaraka indray izy dia amin'ny pasteur tsy voaositra, dia manaraka indray aho ho an'ny évangéliste, dia manaraka indray aho ho an'ny missionnaire, dia manaraka indray aho ny pré-missionnaire. Dia efa mionona ny loholona amin'izany mbola hoela vao tonga any aminay izany toro zany. Ka dia efa ato io fanomezana io zany a vidéo projecteur izy ity anaovan'izy ireo ny asa any amin'ny toerana misy azy any. Io izy io dia aza siana teka raha tsy faly nareo fa nahazo vidéo projecteur reo. Tena vidéo projecteur gamme farany indrindra izy ity a, sady écran lampe LED tena tsara be mihitsy a, ary lafo de lafo satria 2000 euro mahery eo ny vidiny ray, zany hoe eo amin'ny 30 millions eo zany ny vidiny ray. Dia mba ho arakarak'izay koa zany a ny asa vitanareo.
Sikinatuma hatukyana Yaina Aminilalana Retenifika sana Turia Sesominwana Resoaran tsodrano avy amin'ny tompo. Ary Jehovah niteny Mose sy Arona ka nanao taminy hoe izao teny zao no entinareo mitsodrano ny zanak'Israely. Hitahy anao ka hiaro anao ene Jehovah. Ampamiramiratra ny tavany aminao ene Jehovah ka mindra fo aminao. Ananatra ny tavany aminao ene Jehovah ka nomenao ny fiadanana. Amen. Amen. Sabar Jehovah pastor Allah. Hadesena. Sans ta lumière